Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alarobia 15 desambra 2021 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 16 desambra 2021 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Andrahona na andrahona mitsitokotoko mety arahana tandrifin-drahona malefaka mankany amin'ny tapany atsimo. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ary hatrany 37 kilometatra isan'ora indraindray mankany amin'ny tapany avaratra. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, manodidina ny iray faingo dimy metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko arahana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panondana an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaka indray faingo efatra metatra. Mahanoratra ny taolany avo. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Mety harahan'orana tandrifin-drahona mahalana any amin'ny faritra afovoany. Hita hatrany amin'ny tapany avaratra izany. Avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Ary hatratra 56 kilometatra isan'ora manakaiky ny taolany aro. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, manodidina ny iray faingo dimy metatra, ary hatratra roa metatra manakaiky ny Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Hibaliaka ny masoandro. Avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, ary hatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, roa ka hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray ka hatramin'ny iray faingo dimy metatra, mety hatratra roa metatra indraindray mankany amin'ny tapany atsimo. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Anoloana tandrifin-drahona mitsitokotoko, miovaova ny fitsokin-drivotra ka ho sivy kilometatra isan'ora. Ho toy ny adim-panonja an-dranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Anoloana tandrifin-drahona amin'ny maraina mankany manakaiky morontsiraka Boeny. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro any an-kafa. Ho avy atsinanana atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, fa ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra amin'ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Anoloana tandrifin-drahona arahin-kotroka indraindray eny atsimon'ny Nosy Be. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro any an-kafa. Avy atsimo atsinanana ny rivotra any amin'ny tapany avaratra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ary tratra 37 metatra isan'ora indraindray. Miovaova kosa any an-kafa ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny na dimy mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray metatra.